Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT. Ny le JT miaraka amin'ny art de vivre. Cornstick mampifalatsika atao anatin'ny le JT. RTL manolotra ho anao. Talata fafito amby roapolo ny volana novambra miaraba antsika rehetra mpanaraka ny Dreamin tonga soa atao anatin'ny le JT indray isika ary hijery ny hoe inona avy ny lohatenim-baovao. Hijanona ho efajato ariary ny sarandalana, telonjato ariary kosa ny an'ireo mpianatra ny lycée, ny be antitra sy ny mpiasan'ny orinasa vakaba. Manamarina sy manamafy ny ONG Fanamby fa tsy voakitiky ny afo ireo renala lehibe ao amin'ny Allée des Baobab ny Morondava. Any amin'ny faritra avaratra indray ny hitrangana Alatromby. Ny tokona ny mpandrarahan'ny Universiténa Antananarivo nanomboka androany. Telo isanjaton'ny vola ampiodinana ny Universiténa Antananarivo ihany no voalaza fa voarainy ny CSS. Ho tanterahina manomboka ny 4 hatramin'ny 12 Desambra ho avy izao ny fiodinana ny Madagasikara taranja azakazaka amin'ny bisikileta. Manasantsika anaraka ny le JT hatramin'ny farany ary araka ireny hitantsika ireny dia maromaro ihany ny vaovao sosialy ho hitantsika any amin'ny androany ary dia izay indrindra no hanomboantsika azy miaraka amin'ny Rindra Tahiry sy Jerry Edouard. Manao nareo? Salam. Ary dia miarabanao ihany koa Riza Tahina, miaraba ny any tokantrano izay manaraka ny le JT amin'ity takariva ity. Ny vaovaontsika androany izay anokafantsika azy dia mahakasika ny Allée des Baobab izay fantatsika fa nirehitra tamin'iny sabotsy farany herinandro teo iny. Manamarina sy manamafy ny ONG Fanamby ary fa tsy misy voakitiky ny afo ireo renala lehibe ao amin'ity Allée des Baobab any Morondava ity. Ny Baobab kely izay vao ambolena no may fa tsy ireo lehibe hoiatrany ity ONG ity. Tamin'ny sabotsy teo no nihanaka ny afo tao amin'ny Allée des Baobab, nanao fanambarana mahakasika izany ny ONG Fanamby izay mandrindra ity faritra voaro ity. Araka ny hita amin'izao sary izao dia 12 hektara no may tamin'ny ilay faritra voaro ary 6 hektara kosa tany ivelany. 27 hektara ny fivelaran'ny Allée des Baobab izay voasokajy ho faritra voaro ity. 17 ireo renala lehibe maniry ao amin'ity faritra ity ary 22 kosa ireo zanany izay nambolena vao haingana. Ireto farany no nirehitra ary saika may avokoa satria 9 amin'ireo 20 dia nirehitra. Tsy nisy kosa ny renala lehibe may ny afo. Efa mandeha ny fanadihadiana ataon'ny Gendarmerie Pirenena sy ny taleparitra ny rano sy ny ala any an-toerana. Fantatra ihany koa fa efa miroso amin'ny fambolena zanaka baobab 100 ny any an-toerana hanolona ireo may kilan'ny afo. Izay zany ny fanampim-baovao nakasika iny baobab izay niteraka resabe ihany hitondra fanampim-baovao ihany sika no amin'ny rahampitso ihany koa vaovao avy any Morondava mihitsy. Makasika kosa ny eny amin'ny anjerimanontolo Tahiry. Tsy mety mahazo valiteny mazava mahakasika ny fahataran'ny karama lavareny ireo mpandraraha eny anivon'ny Universiténa Antananarivo hitokony izy ireo mandritra ny fotoana tsy voafetra ndora na ny sary mahakasika izay. Nitsahatra tsy niasa avokoa indray ireo mpandraraha eny amin'ny Universiténa Antananarivo nanomboka io marain'io. Anton'izao fitokonana fa 412 izao ny fahataran'ny karaman'izy ireo volana novambra sy ny tsy fahazona fanazavana amin'ny tombony avy amin'ny Ministera ny teti-bola sy ny fitantanam-bola ary ny Ministera miandraikitra ny fampianarana ambaratonga ambony. Ity moa zany izay tsy miresaka amin'ny présidenty université satria na izy koa raha sahiran-tsaina amin'izao fotoana izao hoe inona tena anton'izao zavatra izao. Fa raha nisy angamba atao aminy hoe ahafahany nandoha an'izao volo izao tsy salasala izy angamba tsy nanao an'izao zany izay. Ary io zany tena mifanilika na ny ao amin'ny budget, ministera amin'ny budget, na ny ministera ny fampianarana ambony dia mifanilika amin'ny resaka io. 72 heures zao angamba nomena anay hoe hivoaka le karama. Efa tamin'ny herinandro zay zao angamba izy efa tsy fantatritsony hoe fa une semaine fa tsy 72 heures intsony. Takin'izy ireo ihany koa ny fandefasana ny karama ho an'ny volana Desambra sy ny fitadiavana vahaolana maharitra. Ary ny tena zava-misy eto amin'ny université zany dia misy karazany telo ny resaka vola io. Ny boursa, dia ny karama mpandraraha, dia ny mpampianatra. Ka ireo zavatra ireo zany nanomboka tamin'ny 2008-2009 zay dia nilatsaka foana ny anankiray. Ohatra hoe ny boursa. Dia vao misy ny boursa dia tsisy ny karama mpandraraha sy ny an'ny mpampianatra. Dia vao misy indray ny an'ny mpandraraha tsy hitandray ny vola boursa. Dia azonareo zany dia
Mifampitohy foana zany le grevy aty, manao ny mpampianatra, manao ny mpianatra, manao ny mpandraraha. Manoloan'ireo rehetra ireo dia iamafy ny fitokonana tsy asa mandra-pahazon'izy ireo ny fitakiany. Zao nanomboka androany zao dia efa manomboka mikatona daholo ny toeram-pampianarana rehetra sy ny servisy isan-tsokajany. Ny office du bac mikatona, ny agence comptable mikatona, ny service personnel, ny fampianarana rehetra hatrany amin'ny ONS marina fa tsy tongety izy manatevin-dalana fa nomle tsy fisin'ny frais fa mikatona ny fampianarana. Zay zavatra midika fa fanairana mandra-pa azonay mazava tsara ny volana novambra sy ny desambra, tsy indriny zay satria raha matoa tsy azo zao novambra zao dia midika koa za fa ny desambra mbola mafimafy. Mbola miankina amin'ny fivoaran'ny fitakiana raha ny voalaza no ampisy ny fanadinana na tsia ho an'ireo mpianatra. Ankoatr'izay dia nanambara ihany koa ireto mpandraharaha eny Ambohitsaina ireto fa eto Antananarivo irery ihany no ahitana tsy fahatomombanina trany eo amin'ny resaka fandoava-karaman'ny mpandraharaha. Mbola hijanona eny Ambohitsaina eny ihany isika. 300 ny vola entina ampiodinana ny asa atao eny anivon'ny Universitena Antananarivo ihany no voarain'izy ireo fa mbola voazony avy amin'ny fanjakana raha nambaran'ny mpampianatra mpikaroka CSS nandritra ny fivoriam-be izay natao io maraina io. Amoaka fanambarana izy ireo anamafisana bebe kokoa ny fitakiany amin'ireo vola tokony ho anjaran'ny université ahafahana mampiodina soamantsara ny fampianarana. Fanazavana. Mitaraina amin'ny tsy fisian'ny vola eny amin'ny Universitena Antananarivo ihany koa ireo mpampianatra mpikaroka ao amin'ny CSS. Tsy afaka iodina ara-dalàna ny université hoy izy ireo satria mijaly ny mpampianatra. Tena marina zany tsy fisian'ny vola. Tsy fisian'ny vola ety amin'ny université eo amin'ny 300 ny fampandehanana ny université no tonga ety amin'ny université. Ka raha te hampianatra raha ny mpampianatra ety amin'ny université mazava ho azy zany fa tsisy fampianarana vanina ety amin'ny université. Zay angamba ny tena zavatra azo tenena. Nisongadina nandritra ny fivorim-be ihany koa ny fanomezana lanja indray ireo mpampianatra mpikaroka sy ny famerenana ny asin'ny université izay voalazan'izy ireo fa ataon'ny fanjakana Ankilabao. Nanapa-kevitra ny amoaka fanambarana izy ireo anamafisana ny fitakiany. Ny contenu an'io fanambarana io zany dia mikasika an'le franchise universitaire, mikasika an'le fitondrana amin'ny tanila ataon'ny fanjakana amin'ny université enina manerana ny nosy, dia ao anatin'izay koa zany le fanomezana asiny ny mpampianatra sy ny fampianarana ambaratonga ambony mpanjakana. Io fanambarana io zany tsy maintsy mandeha makany amin'ny ambaratonga mpitondrana rehetrarehetra eto amin'ny fanjakana malagasy. Mbola miandry fanazavana avy amin'ny ministera miandraikitra ny fampianarana ambony ny CSS mikasika ny vola izay nambaran'ny ministera ny teti-bola sy ny fitantanam-bola fa efa nomeny ity ministera mpiahity azy ireo. Vola voalaza fa voaloha 100 isan-jato saingy tsy mbola eo am-pelatanan'ny université hatramin'izao. Fa ao anatin'ny fahavokaran'ny manga sy ny litchi isika amin'izao fotoana izao raha tsikaritra hatramin'izay dia anisan'ny voankazo misintona lalitra izy ireny. Rehefa fotoana ohatran'izao ihany koa dia hita fa miamitombo ny fako ndao-ndray ho arahana ny mahakasika izay. Ny volana Jolay dia efa manomboka miakatra eny an-tsena ny manga. Vanim-potoana fahavaratra toy izao ny tena hiakarany sy mampandeha azy. Tsy afa-misaraka amin'ny fahavokaran'ny manga nefa ny lalitra sy ny loto. Manazava mivarotra iray. Tsy hoe voankazo manga sy ny letisia foana ro tangorona ny lalitra fa voankazo rehetra zany tian'ny lalitra daholo fa hoe le fotoana fiakaran'ny manga zany andro asara ohatran'izao dia izay mampatonga anazy tangorona ny lalitra. Raha ny tena marina, tsy ny manga na ny litchi irery ihany no misarika lalitra fa tiany ho biby io avokoa rehefa sakafo mamimamy. Mafana raha teo ihany koa ny andro ka vetivety dia mahafoy atody ny lalitra. Izy koa ma zany mamimamy koa le manga sy ny letisia sady be ranony zany dia izay mampatonga ny manga zany sy ny letisia zany hoe misy lalitra zany izy satria amin'le fotoanan'ny fiakaran'ny lalitra zany mavokatra koa lalitra zany hoe mba manatody koa izy amin'ny fotoana asara. 900 ka hatramin'ny 1000 ariary eo ny kilaon'ny manga ety Anosibe. Manodidina ny 3 alina ariary eo kosa ny sobika. Raha ho an'ny litchi indray dia amidin'ireo paka ambongadiny manomboka amin'ny 1 alina ariary ny iray karaba ary alefan'ny mpanao antsinjara manomboka ny 700 ariary eo kosa ny kilao.
voankazo tsy misy mandavataona no sady mora loa ny litchi sy ny manga ka ifandrombana ny fandaniana azy. Tsy tokony hisy fiantraikany amin'ny fahadiovana izany rehetra izany fa miankina amin'ny fandraisana andraikitry ny tsirairay amin'ny alalan'ny tsy fanariana izany etseroa izay hiteraka loto sy manampitrotraka ny fitangorona ny lalitra. Izay ny vaovao sosialy mbola mifandraika amin'izay ihany ny vaovao entin'ny Jerry Edouard ao anatin'ny fait divers. Vaovao avy any amin'ny faritra Betsiboka no entitsika manokatra ity zanam-pandarana fait divers ity. Ao anatin'ny fitaopavaratra isika izao dia lehilahy tovolahy iray 27 taona no nilatsahan'ny varatra maty tsy tradrano izy ary na dia noentina teny amin'ny hopitaly dia efa tsy tana intsony ny ainy. Vaovao entina mampitandremana antsika ihany koa fa ny varatra dia mety mamono mahafaty na dia eo ihany izay hoe tsy miverina amin'ny toerana nilatsahany ny varatra. Mbola izany any amin'ny faritra avaratra iny ihany koa isika dia ny mahakasika ny alatromby. Any amin'ny faritra iny no hitrangan'ny alatromby amin'izao nandritra ny faran'ny herinandro teo ary dia 520 sy 200 ireo omby izay nisy nangalatra indray. Olon-tsotra iray no maty, dahalo iray ihany koa ary 2 hafa maty niaran'ny fitsaram-bahoaka. Tany amin'ny faritra Melaka no nitrangan'ny halatra voalohany. Omby 200 no nisy nakatao amin'ny tanànan'ny Andrany, tsy fantatra ny isan'ireo dahalo. Ny fokon'olona izay nanaradiana no nahatratra ireo omby very. Nitsoaka avokoa ireo dahalo rehefa nahita ny fokon'olona sy ny zandary avy tao mora feno be. Torak'izany ihany koa ny tao manerinerina Atsinanana, tao Akananga, fianakaviana iray no nisy nanafika. Dahalo nitondra basy nangalatra ny omby 520 ka rehefa nanaradiana ny zandary sy ny fokon'olona dia raikitra ny fifandonana ka maty voatifitra ny dahalo iray. Tsy misy inaninona ireo mpanaradia. Fa tany amin'ny faritra Moronmani tany Ambati Finandrana kosa no nahafaty olona iray notifirin'ireo dahalo tonga nanafika tao an-tanàna. Basy vita gasy no nentin'ireo jiolahy ary nifanehitra tamin'ny fokon'olona rombotra ny roa tamin'izy ireo ka niaran'ny fitsaram-bahoaka novonoan'ireto farany. Farany kosa dia mahakasika ny eto Andrenivohitra satria dia tao amina komisaria teto Andrenivohitra iray no nitrangan'ny fitsoahana olona iray izay voatazona notazomina tao na ilay hoe garde à vue ary dia tamin'ny 5 ora maraina androany maraina teo no nanatanterahina izany fitsoahana izany. Ny olona izay mitory azy no nitantara izany zava-nitranga izany ary dia mbola eo ampitadiavana izay ireo tompon'andraikitra zany hoe ny ao amin'ny komisaria an'io toeran'io. Ho hitantsika eto ihany mahakasika izay vaovao izay rahampitso. Misaotra ny Jerry teo amin'izay vaovao ny fait divers izay iantso ny farano soavina indray tsika hiresaka ny politika. Manao afara faly miaraba anareo ary dia miaraba ny any atokantrano ihany koa manaraka ny logité amin'izao fotoana izao. Araka ny efa fantatra kosa dia niona tamin'ny filohan'ny tetezamita omaly ireo solitenany UCTU. Androany kosa izy dia nilaza fa mijanona ho 700 ariary ny sarandalana. 300 ariary kosa izany ho an'ny mpianatra ny lycée ny be antitra ary ny mpiasan'ny orinasa Fakab. Ankoatra izay dia andefa solitena ny filohan'ny tetezamita hijery ireo fiarabe atao hitaterana ny vahoaka. Andeha arahantsika ny fanadihadiana. Nijanona ho 700 ariary ny sarandalana eto Andrenivohitra, hoy ny avy ao amin'ny UCTU. Nomena tombon-dainy ho 300 ariary kosa ny an'ny mpianatra ny lycée, ny be antitra ary ireo mpiasan'ny orinasa Fakab. Atomboka amin'ny voalohandohan'ny taona 2024 izay fanovana izay. Mpianatra ny mpiasan'ny zone franche fiodinina ny tazomana ny firenena sarandalana zareo 300. Misy carte atao amin'izany ho azy ireo ary mety any amin'ny voalohan'ny volana voalohandohan'ny taona 2013 ihany zany vita zay satria mbola imprimé an'le carte zafay. Misy sarany kely amin'le vidin'le carte angamba aloha kely dia kely le izy faran'izay atao hoe masokarena ihany mety andraisana azy. Torak'izany koa ireo be antitra moa efa manana ny carte verte any izay délivrer ny ministère en population reny zany dia efa manakery hatramin'izao.
Manampy izany ny fanafaran'ny fitondram-panjakana fiarabe mahazaka olona 7 ka isy delegasiona misavaly na 10 eo izay ry fotony ny kalitaon'ireo fiara ireo hoy ny filohan'ny tetezamita Omaly. Ny fanjakana no iantoka ny fandoavana ny abatsirana n'ireo fiara ho avy eto ireo ka afaka iray volana sy tapany eo no tokony ho tonga eto amintsika ny santionana araka ny nambaran'ny filohan'ny tetezamita ihany. Ny atsasabidiny no alohan'ny zotra tsirairay ao anatin'ny 5 taona eo. Misy fiara vaovao azo ampiasaina eto Antananarivo renivohitra tsy manimba lalana atonony tsara amin'ny infrastructure antsika eto. Eritreretina menan'ny mpandraraha amin'ny atsasabidy. Ny atsasany zany eto amin'ny fitonam-panjakana ary dia te-taxe izy ireo tsy mandoa TVA ihany koa. Tsy misy intsony zany ny tapa-dalana, atsaraina kosa ny kalitaon'ny fitanterana ary tsy misy intsony atsoatsy ny seza hazo na ny strapotin. Miantso ny mpanjifa ny UCTU mba anantona azy ireo raha misy ny fitarainany. Fa manoloana ny fanambarana fa misy von'olona mahatsiravina kosa any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy iny dia nanambara ireo solitena avy any an-toerana androany fa tsy misy izany. Ny fampiresaka tamin'ny birao mpifandraisan'ny SADC izy ireo androany andeha arahantsika ary ny fanadihadiana. Lavin'ireo solitena niponiny avy any amin'ny faritra Atsimon'ny Nosy izay iaran'ny asan-dalo amin'izao fotoana fa misy ny famonoana olona marobe sy ny volomoka. Namonjy ny birao mpifandraisan'ny SADC izy ireo androany ary ny fampiresaka naharitra ora maro. Nolazainy ity solitena ity tamin'izany fa vonona ny SADC iara-iasa amin'ny fitondram-panjakana ka iara hitady vahaolana manoloana ity tranga ity. Ny fidinana ifotony izy ireo no tokony atao mba tsy hanomezana vaovao disy sy tsy maro-potitra ny be sy ny maro. Mangataka ny mpitandro ny filaminana kosa izy ireo amerina sy hanamafy ny atrikasa fampandritany tandroka mba hiarovana ny vahoaka any an-toerana hatrany. Ary dia mikasa anao ny Congrès national kosa ny antoko malagasy tonga saina raha mpitsoka hiainga eny Andriafanambojanahary izany. Misy kosa moa ny lalonana izay karakarain'izy ireo ho fanampin'izay. Ankoatra izay kosa dia milaza izy ireo fa tsy fampelezan-kevitra velively ity ataony ity. Anatanteraka ny Congrès national ny antoko malagasy tonga saina raha mpitso. Eny Andriafanambojanahary no anaovan'izy ireo izany. Raha ny hevitry ny be sy ny maro anefa dia efa mamofopofona fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoanany ity lanonana ara-politika kasain'ny antoko tanterahina ity. Nanamarika ny avy ao amin'ny antoko araka izany fa tsy mbola manao propaganda izy ireo fa fampahafantarana ny antoko no ibahan-toerana. Nolazain'ny mpandrindra nasionaliny fa manaraka ny tety androm-pifidianana izy ireo. Ho fararan'izy ireo amin'ny lanonana eny Antsahamanitra Congrès io ary eo no hanomezan'izy ireo ny fanapahan-kevitra rehetra toy ny kandida izay arosony miaraka amin'ny fandaharam-potoanany. Afaka fotoana foy isika dia mbola hiresaka politika eo amin'ny politika avy any ivelany isany koa ny vaovao avy any ivelany izay ifangaroany ny kolotsaina sy ny insolita satria dia mahakasika ny Justin Bieber ny insolitatsika. Misy ihany koa ny vaovao ny fanatanjahantena afaka 2 minitra. Tanterao ny fonomenaky ny ainao mba hitoviny amin'ireo zaza rehetra tahaka azy. Ampiasao My Baby ho antoky ny fahasalaman'ny zanakao. Baby shampoing suite floral feno vitamine tena manadio ny volon'ny zanakao. Mix Up manatsara ny hoditry ny zanakao noho ny camomille izay misoroka ny areti-koditra. Skin Protective Lotion misy citronnelle hitina amin'ny moka. My Baby tena tsara tokony ho ampiasana isan'andro. My Baby soa ny zanakao. Raha mitady fiara occasion sady tsara kalitao no tsara kojakody ianao aleo miara-miasa amin'ny Matianina. Azonao tany manafatra fiara avy any ivelany amin'ny Infinity Automotive. Misy fiara mafy be azonao isafidianana arak'izay tianao na araky ny fahefa-ny vidinao. Raha mahaliana anao izany tolotra izany dia tsy dio ary ny www.mada-infinity.com. Safidio ary fandriodeny izao ary ny fiara mety aminao. Fividianana fiara amin'ny fomba vaovao na ianao afa-po na miverina ny volanao. Venez visiter le nouvel espace sur 2 étages d'Art de Vivre à un Camp Maok, route d'Anjunj. Art de Vivre vous propose un vaste choix de luminaires, tapis avec tableaux assortis et différents coloris, linge de maison, vaisselle et verrerie, ustensiles de cuisine, petits électroménagers, sans oublier l'art de la table ainsi que divers objets de décoration. Art de Vivre, le spécialiste de la marque à prix très abordable. Art de Vivre,
route d'Anjunj, un Canbaouk, téléphone 22 676 91. Que vous soyez à Madagascar ou en France, utilisez votre numéro prépayé RTL et continuez à recevoir des appels et SMS. RTL, le seul opérateur malgache à offrir le roaming prépayé en France. RTL. Mbola manaraka hatrany logité ianareo eto amin'ny Dreamina ary dia andresaka ny vaovao avy any ivelantsika manomboka izao alohan'ny idirana eo amin'ny insolita dia hijery ny vaovao politika izay vaovao Egypta tantara mitohy ihany izy ity satria dia mbola mitohy ny hetsika ireo mpanohitra tamin'ny omaly ariva dia niaona tamin'ny filan-kevitra ambon'ny fitsarana ao Egypta ny filoha Mohamed Morsi ary taorian'izay fiaonana izay dia nanolo-kevitra ny filoha Egyptiana fa hoahena ny fahefana hanana ny filoha am-pirenena izay noeritreretina apetraka tsy ampy kosa izay hoy ny mpanohitra ary dia niverina indray ny hetsika teo amin'ny plasy Tarira izay hetsika an-dalambe tsy nisy kosa aloha ny savoritaka ny amin'ny androanina dia vahoaka marobe ary tonga teo amin'io plasy Tarira io ireto mpanohitra reto moa zao ity olona izay hitantsika amin'ny sary ity dia nilaza fa tsy ampy velively izay fanapakevitry ny filoha Mohamed Morsi izay fa niangatahan'ny vahoaka hoy izy dia ny anajanonana tanteraka an'io decret izay natao faran'izay aingana io ary tsy nangatahana ny hevitry nizaniza mihitsy fa tonga dia noraisy ny Mohamed Morsi fotsiny izao dia ny filoha Mohamed Morsi moa zany dia tsy mbola niteny ny amin'ny androany manokana fa ny eo amin'ny mpanohana azy kosa dia nilaza fa tsy hisy intsony ny hetsika ho ataon'izy ireo raha mpitso mba tsy hisiany ady eo amin'ireo mpanohana ny Mohamed Morsi sy ireo mpanohitra ny mpanohitra moa dia mbola ny fampiantso ihany fa hisy ny fidinana an-dalambe ho amin'ny rahampitso ny mpanohina ny Mohamed Morsi kosa zany dia tsy misy ivoaka ny amin'ny rahampitso mba tsy hisiany izay ady izay any Frantsa kosa dia mbola ady ihany koa no mitranga fa somary atao hoe kelikely ihany satria mahakasika ny antoko UMP izay antoko nisy ny filoha teo aloha Nicolas Sarkozy amin'izao fotoana izao dia miady ny toeran'ny filohan'ny UMP ireo anankiroa hitantsika amin'ny sary François Fillon sy Jean-François Copé izy ireo moa zany ho an'ny Fillon manokana dia nangataka ny famerenana ny fifidianana satria ho an'ity antoko UMP ity dia ny mpikambana rehetra ao anatin'ny antoko no mifidy izay ho filoha ary dia niteraka savorivory izay mangataka ny amerenana ny fifidianana i François Fillon amin'izao fotoan'izao kosa i Copé raha niteny teo amin'ny radio dia nilaza fa tsy azo eritreretina velively zany satria izy moa no voalaza fa nandresy amin'io fifidianan'io tamin'ny voalohany ary mbola niverina izay fanambarana izay ho amin'ny tamin'ny omaly fotoana iasany zao fa tsy fotoana ieritreretana sy andefasana ny fihetsem-po intsony hoy Copé ny gazety any Frantsa moa dia efa nanao resabe ity ady ao anatin'ity antoko ity ary saiky atao hoe fampimehezana avokoa no mitranga ao anatin'ity antoko anankiray ity ao amin'ireo gazety rehefa resaka n'ity antoko ity satria dia efa resy izy ireo tamin'ny fifidianana filoha am-pirenena dia taorian'izay moa zany dia tokony fidy ny solony Nicolas Sarkozy dia izao mbola misavoritaka be izao satria tamin'ny voalohany dia samy nilaza ho mpandresy izy mirahalahireo ary ny atao hoe komisiona manokana izay tokony hanambara ny fandresena no nilaza fa i Copé no nandresy kelikely avy teo nefa dia fantatra fa nisy vato tsy azo amin'ny vato avy aty amin'ny faritra zany hoe ny avy aty amin'ny dom-tom ary dia rehefa niverenana nosainy izay dia voalaza fa mbola i Copé ihany nandresy i Fillon kosa dia tsy manaiky mihitsy ary dia izy izao mangataka ny amerenana ny fifidianana izao hijanona ny ivelany sika amin'ny insolite. Sady resaka ny mozika ihany sika ny tontolon'ireo olo-malaza satria anisan'ireo olo-malaza izay atao hoe be mpankafy sy be mpanaraka i Justin Bieber ary anisan'ny adin'ireo olo-malaza ny ivelany ny hoe paparazzi ty sary ity dia sary anankiray izay tena niodina dia niodina eran-tany sy tamin'ireo vaovao rehetra tany Etazonia tany satria mahakasika manokana ny Justin Bieber izay nitondra ny fiarany Ferrari fiara izay tena mandeha mafy tokoa ary dia nandeha mafy dia mafy izy tamin'ity lalana ity satria hitany fa misy paparazzi manaraka izy ary dia nitsoaka an'izay paparazzi izay izy kelikely avy teo nefa dia nanapa-kevitra indray izy fa hijanona
ary dia iresaka amin'reto paparazzi reto niteraka atao hoe fitohanan'ny fiara be dia be nefa izay fijanonan'izay ary dia niady hevitra izy teo amin'ilay paparazzi ho arahantsika ny sary. You're driving pretty crazy, bro. I think you should slow down a little, don't you think? I think you should stop driving crazy, Justin, really, man. I'm serious. You're driving pretty crazy. I have it all on video, man. Right? I think this guy should stop following. I like you. You don't like me? We're holding up traffic right now. You got a great job as well. How do your parents think about what you do? My parents? I make them proud, bro. Oh, you make them proud, I make them proud, yeah. Yeah, you tell them, yeah, I stalk people. Stalk people for a living? I don't stalk people for a living, brother. I don't stalk you. What else do you do? We need to move. Let's go. Move it. Come on, dude. You're old enough to hold trap, man. You're harassing him. Now get on the road. mazava loatra nazahoan'ilay paparazzi vola be indray ny sary iny na dia tsy satry ny Justin Bieber aza. Izay ny insolitsika hoentsika miditra eo amin'ny fanatanjahantena. Manao ny andro lalaina? manao nareo menada dia mamerina rahaba ihany koa atsika any atokantrano any ny resaka azakazaka bisikileta no anomboantsika ny vaovao fanatanjahantena androany satria na eo aza ny crise dia tsy navela ny fédération malagasy taranja azakazaka bisikileta raha tsy isy ny fiodinana Madagasikara amin'ny azakazaka bisikileta na ny Tour de Mada cyclisme izany andian'ny fasivy io tanterana amin'ny fiandohana volana Desambra ho avy izao. In totaly 7.7 kilometatra ny alaviran-dalana ifaninanana amin'ity andian'ny fasivy ny fiodinana Madagasikara taranja azakazaka bisikileta na ny Tour cycliste de Madagasikara ity ka 7 kilometatra ny tena ifaninanana raha alaviran'ny lalana itaterina ro mpifaninana kosa ny 7.2 kilometatra. Iatomboka amin'ny fiodinana Annosbe zany ny maraina ny 9 Desambra i totaly 5.2 kilometatra ito amin'ny critérium Annosbe izay atratra 4 kilometatra ny tolakandron'io. 9 kilometatra ampitoy ny maro mandiha amin'ny Antsoy kosa ny ampitson'io Antsoy makany Port Berger 2.20 kilometatra amin'ny 9 Desambra ary ny lalana lavandrindra amin'ity fananany ity izay refy 4.20 kilometatra ampitoy ny Port Berger sy Ambondromamy ny 7 Desambra melo ny alan'ny mpifaninana sasatra ny ampitson'io. Io didina mahajanga ny 2.10 Desambra ary ifindra any Andriba iazo anakazo be ny 12 Desambra izay refy 20 kilometatra. Rehefa avy anandrefana dia itododo any Atsinanana ka iazo Amoramanga, Antsapanana, Tsarasambo, Vatomandry ary verina iodidina ny farina nosy zany ny andro farany ny 9 Desambra ho avy izao izay totaly 7 kilometatra. Ekipa 9 izay samy ahitana mpiazakazaka 9 no andray anjara amin'io ka malagasy ny 10 izay ahitana ekipa nasionaly 2 dia ny ekipa A Isandry Fiandraza, Emile Rendrenantenena mpandresan'ny Tour cycliste de Mada dia 7-9, Ravotabi, Célestin, Erzo ary Julien sy ny ekipa B izay ahitana ireo mpiazakazaka malagasy tanora Toandry Laimantse, Lantso, Joarvelo, Alphonse, Hasina ary Rovaniaina. Avy Atsomayot kosa ny ekipa roa ary samy anana ekipa ray avy ry zareo Réunionnais sy ry zareo avy any amin'ny Île-de-France sy faritra atsimo Frantsa ary zareo Belge izay samy manao andray anjara amin'izany. Fa eo amin'ny taranja tsipikanety be kosa na dia mbola ho amin'ny volana febroary aza ny nambaran'ny fédération fa anatanterana ny fanavaozana komity mpitantana azy ireo dia nanao tatitra ny taona vitan'izy ireo atao mpilalovana tamin'ity taona ity zany ny fédération malagasy taranja tsipikanety be tena milapan'ny fantanjahantena omaly alatsinainy ariva. Fombiazana tanteraka ny taom-piasana ho an'ny fédération malagasy taranja tsipikanety be araka ny fanazavany filohany Gérard Naturel nandritra ny tatitra nataony tamin'ireo mpanohana ny fédération sy ireo mpiara-miasa rehetra teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny alatsinainy ariva lasa teo.
ankoatra ny fampiatranoantsika ny fiadinana amboary eran-tany ho an'ny confédération ka nazao ny ekipa malagasy amboary dia dingana lehibe goavana ao ampilalao nasionaly ihany koa ny fandraisantsika anjara tany amin'ny fiadina izay tomponaka eran-tany tany Marseille Frantsa farany teo izay nazahoantsika taratasy fanamarina mpandraisana anjara ho an'ny teto tanindrazana dia fahombiazana lehibe ny azon'ny fédération tamin'ny fanitarana ambaindainy taranjatsipika netibe ka nahatrara nisan'ny 700 manana kara-pilalaovana raha arivony napetraka ho tanjony sy nananganana ny ligue ny Urumbestiana ka nahatonga ny ligue mandrafitra ny fédération taranjatsipika netibe ho 10 ankehitriny ankoatr'ireo dia nizanana paritaka ananerany nosy ireo fananana nasionaly ka tany tsoromandidy natao ny fiadina amboara Madagasikara ho an'ny olotelo miaraka ary tany Thomas tany tomponakany Madagasikara olondroa miaraka nankasitra ny fédération avokoa moa ireo mpiara-miasa taminy sy mpanohana azy tsy akanavaka ary nitolorana ny maroboninahitry ny officier de mérite sportif ira John Arson Jocelyn tale teknika nasionaly ary nahazo ny chevalier de mérite sportif ry Sisine sy Odile mpilalao nasionaly vehivavy ny ampy andry Francis sy Joseph mpanazatra nasionaly ary Shahik Rajabali mpilalao mahafatrapo ary farany eo amin'ny taranja kartina dia mbola nanjakany reo mpanamory vahiny sy malagasy avy eto amin'ny club eto Madagasikara ny trophée international de Madagascar kartina ny tanterana farany herinandro lasa teo aseho anatin'izany koa ny vokatra teo amin'ny fananana scooter sy ny fifananana rano tsy hita tableau reo mpiazakazaka malagasy sy vahiny avy amin'ireo club any Frantsa roa dia ny Madakarta sy ny Askama tamin'ity trophée international de Madakartina ny tanterana ny lahady lasa teo ty mpanamora veto Madagasikara avokoa ny voaka ho mpandresy tamin'izany fananana izany teny amin'ny serana Racine Carta Emertsiatosika ny tanany larina voalohany tamin'izany Michael Louvel izay narahandrainy ihany dia Gérard Louvel atao amin'ny larina faharoa tafidrana amin'ny larina fahatelo kosa i John Ratoby izay azo ambaro ho malagasy kalaza amin'ity taranja iray ity teo amin'ny fananana scooter na ny trophée des élites kosa dia mbola Fabrice André mihaja trano ny tompony satria lasany avokoa ny amboara voalohany teo amin'ny kit air sy ny kit liquide niaraka tamin'ilay scooter Yamaha Super Jog nitondra ny larina fa 720 Ray Joël Razafimay nitondra ny Yamaha Jog 4 larina fa 307 no voalohany teo amin'ny Skadi Katal teo amin'ny fananana rana kosa dia tsy totosa hatramin'ny farany dingana fahatelo izay nikasaina tao taoriany dingana faharoa ny sabotsy sy alahady lasa teo tena amin'ny pista ny Bataka Rivomamo noho ny fiaviany orana nandresy teo amin'ny dingana faharoa i Tojo Rasolo John nitondra ny fiara BMW GTE izay navita ny alavirandalana 700 metatra tao anatin'ny 12 faingo 10 sekondra ny tany larina faharoa kosa i John Elite niaraka tamin'ilay fiara Smart Proto navita zany tao anatin'ny 12 faingo 9 sekondra fahatelo i Vaza nitondra ny fiara Subaru ary faefatra tahina Rasolo John na Ijay Tax nitondra ny fiara BMW izay ny vaovao ny fanatanjahantena amin'ny valora mahery 10 minitra izao eto Madagasikara ny maripana dia 20 degré Celsius ny amin'izao ora izao dia milatsaka io hatramin'ny maraina 17 degré Celsius ny mangatsika indrindra amin'ny 10 ora sy 3 minitra no iposaka ny masoandro rahampitso maraina dia izay ihany koa no hoentsika mamarana ny logité ny amin'ny androany rahampitso indraisika mifankahita veloma daholo RTL nanotra ho anao teo ny logité miaraka amin'ny art de vivre cornstick mampifaratsika atao anatin'ny logité Informez-vous en roulant avec Infinity Automotive dans le JT.